saya dengan cara lain di bini setiapan ocean farm rampunau itu rana oleh tani itu mitup di besu tanah pasien telinau isyau namnau isyau tindam nirutin sesuai menu wanain atam turti lantin fakenara ada keji itu belum menu nintenon baik sahai katakan fana masnat ku sahai lepapiana tamahai ana sahabat saya naik fatmisi mahala sadir tusura tamasnat ku ras lepapiana tamahai in fana masni reofian di surya fatu sakana wana tunai cafana mien tenno in tenena merkan fubalofa mien onor sahai tidukun dia dan penuh nur itu dan tin amnenaran di susi negatan serba kesan. Amin. Turteni farai dan difusanya untar vika di takariva iti Kulunya dia isoran ademan simpulaman mitzitaf tuan asuna mien tin soran akua di pandangan program sinan miantar tenanaya nyam sawa tuan di peso kuni tena demanta isai tena demanta si sekolah turinam tiga yani filosofara akan marka marka tu pasulu indin fakito bisula tan fakito ropul Filosofara setan marka tu fasulu yang din fasito bisulu atau ni fasito ropul. Soal fakin tena nilaran Yesus. Arnul pun boleh nak yang dalam diskusi yang isu nana kerja zakat zakat nana tu kena buat ketua nanti arnul tanya sui. Apa yang nak kata? Inam hatau ku anfak siapa nana bersih. Aku diskusikan. Buen anno to noi tsara. Smistara ata tsirayan tia andaman. Fata toni ti tue. Asa mumunul. Asa mtanga tang. Asa mangalat. Asa mitu fafun bel na mandai. Asa mana. Asa mana. Abak. Mana tang bel sindel lo. Arbustan. Papianat. Isan rehet sani epa nutan remaku atin sunya bulaki. Ar Jesus nteras katiasi kana no tamwe. Tisu saba teure luwe jenau. Mandehan an tus rehet nana nau kau miu ni malani. Jahana na rakta ni bangka jenau. Ar yasia hana raka. Tenan gudna tirin tarin tam sani. Tin sani. Kalyana panalayeli satya nana naharina pi. Artusos ni firman ti nakana watapya namri. Mana wahuwa na niya sati tira mana karina. Fata kana demam. Artusana tati kaga tamtin. Fata jisosi nana manrai. Kana nau tamui. Anak. Mana wahuwa na niya sati tira matuk nahareni. Am fata kana dia mant. Mura mura kukua ni tiran rambe fam fut fantait. Nu ni tiran ni mana karena am fata kana dia mant. Di talantu ni rinda isi kana no tam nui isa in rai nua sufunzen. Fati sosen tirias kana na hui raham nyulna desa vata tsain san. Fatimbata kaisan yang nandemant, fan sabatar hita dia hai nandemant. Rai masno mana masinan yang fah marinan, fan itin non fah marinan. Amen. Falten Jesusi fugatin fantan intile lah jai, si fantatanaran. Mitu farseu na pailalana na psur na is. Si manina na inna ni mumpetri lah mantan ti. Fan fata ta dia mantan yang di sosis we. Innan hatauku
handfaku fiainana mandrakizay. Inona ny hataoko handfaku ny fiainana mandrakizay. Everiko fa tsy misy olona tsy maniry handova izany fiainana mandrakizay izany. Samy te ho any daholo. Eny fa na dia ny mpanao ratsy aza dia samy te ho any an-danitra. Saingy misy ny vato misakana tsy hahatonga ny olona rehetra ho any. Raha ny sitrapon'Andriamanitra dia ny olona rehetra mihitsy no tiany handova ny fiainana mandrakizay. Ary izany indrindra no antony nandrahan'Andriamanitra an'i Jesosy hanome ny olona izany fiainana mandrakizay izany a, ka nahatonga an'i Jesosy nanolotry ny tenany ho faty mba hananan'ny olona ny fiainana. Matoa manontany an'i Jesosy ity lehilahy ity ny amin'ny handovan'ny fiainana mandrakizay, dia misy zavatra mampisalasala anazy eo, na mety makafanahy an'i Jesosy izy satria mandrakariva dia makafanahy an'i Jesosy koa ireo fariseo mpahay lalàna na ny mpisorona. Tsy fantatsika izay tena ho asaina ny amin'izy roa ireo. Ao le fanontenena napetrany tamin'i Jesosy ny hoe mety ve ny mandoa vola hetra ho an'i Kaisara. Fandraka io fanontenena io satria raha vao tsy mandoa dia Jesosy amin'ny mazanak'Andriamanitra azy a, dia ataony hoe manohitra ny fitondram-panjakana. Eto dia ny hataony handovany ny fiainana mandrakizay no anontaniana. Ny valiteniny Jesosy anefa no milaza mazava fa misy vato misakana azy ty lehilahy izay manontany azy ity. Ary izany no anontaniany an'i Jesosy. Misy zavatra tsy azo ny antoka aho fa sarotra aminy mitsotra. Ny valiteniny Jesosy anefa dia ny fitandremana ny didy enina nasain'i Jesosy ataony. Fantatrao ny didy arak'izany dia mety fariseo ty lehilahy ity, mpahay lalàna, mpampianatra ny lalàna, ka dia miresaka amin'i Jesosy ireto ary ny didy tandreminao. Ny didy fahadimy nasain'i Jesosy tandremany. Voalohany, ny hoe aza mamono olona. Mpamono olona ve ty lehilahy ity sa tsia? Raha jerentsika dia anisany tena mahay mandrasarasa ny tenin'Andriamanitra mampianatra azy, nefa ny mahagaga toa ty tsaroany akory ny tena kendreny izany didy izany fa toa mivaona. Nisy lehilahy azony jiolahy dia nijereny teo iray razana aminy nefa n'io dikan'izany aho faty eo ihany olona io a raha tsy vonjena. Samaritana tsara fanahy no nitondra io lehilahy io, fa le mpampianatra ny lalàna, le fariseo, le milaza fa firenena voavidy nijery azy fotsiny teo. Vehivavy azo nijangajanga vonona hamono azy ireo jiosy itorabato. Teo anefa Jesosy ka niteny taminy hoe izay tsy nanao taminareo no aoka itorabato azy. Resahan'i Jesosy aminy ny didy fahadimy ary ny didy fahenina koa, aza mijangajanga. Ny fampianaran'i Jesosy mikasika an'ity dia ny hoe raha misy mijery vehivavy ka nilaza tapony dia efa nijangajanga tapony sahady izy. Asa ity lehilahy izay manontany an'i Jesosy ity fa dia asain'i Jesosy mitandrina ny didy fahenina izy. Ny fahatelo rosin'i Jesosy azy dia fitaremana ny didy fahafito, aza mangalatra, aza mangalatra. Raha ny halatra ny resahana dia ao anatiny izany ny hosika dia efa halatra izany, ny fitaka halatra izany, ny sandoka halatra izany, ao koa ny akolaka halatra izany. Mangalatra ve ty lehilahy ity? Asain'i Jesosy a mitarina ny didy io. Ary ny fahefatra dia ny didy fahavalo, aza manendrikendrika ny namanao. Izay ny didy fahavalo.
Sainja ufan tisosin filasana nazet katon we asa meti ufa fulmbel na mandainja asa meti ufa fulmbel na mandainja ntufian reu sami fakahlana nama nahiania nan fanendikin rehna na nimana ufa fulmbel na mandainja hanamilka naman. Hitatsika efa nataon tiso efa nataon izy ireo tamin'i Jesosy izany fanendrekan'iriny izany. Nampangain Jesosy namaly izy. Nataony izany koa ry Paoly ary nataony fampanakirotana dia nampidiriny ao am-ponja. Ka tian'i Jesosy ho tafalasaka ao an-tsainy tsara ny amin'ny fitiavanamana satria ho Jesosy mandainga izay milaza fa tian'Andriamanitra kanefa makahala ni naman. Ni did fafito, zeno la zeno sus fafito, amnit fadime safat. Tenwe aza mangalat, saingu nufanwe, aza manambak. Yunga basan tene pesait lilatia, fanabakan, arhivirn fa, sihalata san. Sati san mhit nuatun, atauni amni naman. Fatsy mieritseritra izy izany fa ao anatin'ny halatra ny izany fanabakana izany ka dia tsorony Jesosy aminy hoe asa manambaka. Ao anatin'ny halatra izany fanabakana izany na dia tsy lasaina mivantana eto fa didy fahafito. Toy ny fitaky ny resantsika teo, hosoka, sandoka, akolaka. Maniraka olona hangalatra kanefa tsy mandeha izy, io ilay mpangalatra ambony latabatra, mbola ao anatin'ny any izany. Misy olona maniraka olona hanao ratsy izy tsy mandeha dia mieritseritra izany fa tsy nanao ilay ratsy. Misy ny manolotra, misy koa ny mandray. Raha mijerintsika ny eto amin'ny firenentsika dia manjaka ny atao asan-dahalo. Io asan-dahalo matoa tanteraka tsy olona iray io fa maromaro no mitambatambatra. Misy olona maro, ao ny mpangalatra, ao ny mpaniraka, ao ny mpanolotra ary ao koa ny mpandray ny zavatra avy nangalarina. Ity misy tantara iray, tantara ho any ankizy izy tia kanefa dia misarika ny saintsika hieritreritra ny amin'izany asa ratsy atao izay imbona ny olona roa na telo na maromaro. Nalain'ny olona iray ny ombin'ny tirangaha izay hitany tany atsaha dia ny fatorany. Rehefa avy ny fatorany ilay omby dia navelany eo ary lasa izy nandeha. Nandaly koa ny olona iray nitazin'ny fatotra afatrany dia ny vonoiny dia navelany eo ilay omby rehefa maty. Dia nandaly ny lehilahy anankiray nahitana azy a dia nandrahoiny satria efa maty eo ilay omby. Dia navelany eo rehefa masaka. Dia nandalo ny lehilahy anankiray nahitana azy masaka dia nihinana izy satria hena efa masaka. Izy ny mpangalatra amin'ireo olona ireo le namatotra ve say le namono say le nahandro azy say le nihinana? Fiaraha-miasa tahaka an'izany dia misy tena hita eo amin'ny fiainatsika amin'izao fotoana izao zany firesina tsikombakomba amin'ny zavatra ratsy zany. Rehefa vita zany dia miverina amin'ny fahefatra Jesosy eto ny didy fahefatra teny hoe manajany rainao sy ny reninao mba hita soa sy ho maro andro ambonin'ny tany ianao. Asain'i Jesosy manaja ny reniny sy ny rainy koa ty lehilahy ity. Angamba tsy manaja ny ray aman-dreniny fa izy mahatonga an'i Jesosy manontany. Valim-babena tokony ho an'ny ray aman-dreny dia tsy omeny fa lazainy fa efa korbana fanatitra ho an'Andriamanitra ka dia tsy tokony ho kitikitihana na hanaovana izay valim-babena amin'ny ray aman-dreny. Le lehilahy manontany hoe inona no ataoko nitsoaky ny fiainana mandrakizay a? Ireo didy ireo no avalin'i Jesosy aby. Tandremo izao a, manajany renao a, manajany reninao. Amin'ireo didy fito manambarany amin'ny fitiavanamana dia ny roa ihany a no
tsitafiditra eto. Ny roa ny tsitafiditra eto dia ny fitsiritana ny tsany namana sy ny fitsiritana ny vadiny namana. Tsy lazaina eto ny antony a na tongan'i Jesosy tsy nampitandrona azy an'io fa ireo dimy ireo kosa nasain'i Jesosy no tandremany. Iarahantsika malala fa Jesosy a dia mpaminany izy. Na mbola tsy miteny ny olona dia efa fantany ny ao an-tsainy, fantany. Ary io ny tsy noetsiretin'ny lehilahy manontany tia namaka fanahan'i Jesosy izy a na dia fantatra ny hevitr'i Jesosy. Ny nataony na nanavaliny an'i Jesosy amin'izany fampitandremana nataony azy ireo izany dia inona no hita eto? Nanamaro tena izy, nanadio tena izy. Ahoana hoy izy? Izany rehetra izany dia efa nitandremako fo ny ambola zaza. Izany hoe taranaka fariseo ty lehilahy ity, mbola kely dia tolotra ny tompo amin'ny tempoly, mianatra ny tenin'Andriamanitra, mamaky ny lalàna, mbola kely. Ka dia izay no lazainy eto. Jesosy efa 18 taona dia tao amin'ny tempoly izy a, tsy hoe ny hiaino izy fa tena nampianatra ireo mpahay lalàna izay tonga teo aminy. Toetra tsika koa izany tsy tianarina, fa raha misy zavatra ananarana atsika dia te hanamaro tena. Tsy tia tsika ny anapotsirana ny ratsy sy mety atao na dia amin'ny fahalemem-panahy aza. Mahay onto lehilahy ty matandrina kanefa dia fantatr' Jesosy, fantany fa mandainga izy. Tsy ao an-tsainy fa ity Jesosy tia dia mahalala ny zavatra rehetra. Eny fa na dia ny hamadika azy aza dia efa fantany, efa fantany mialoha zany. Izay no mampaminany azy, izay no mahazanak'Andriamanitra azy. Tatsika fa na Simeona dia gaga nanasan'i Jesosy, tsara amin'i Jesosy izy a, ny amin'ilay vehivavy izay nanasan'ny tongotry Jesosy tamin'ny volondohany. Dia hoy ny teniny, raha mba fantatsy io lehilahy io fa mpanotany vehivavy io, dia tsy nanaiky izy. Manako lazaina aminao ary Simeona hoy Jesosy. Haitra amin'izay Simeona, io vehivavy io tonga teto a tsy nisahatra izy nanoroka ny nanositra ny volondohany a tamin'ny tongotra. Fa ianao kosa na dia mba menaka tsy nanositra ny lohako nefa niditra tato an-trano aho. Le vehivavy samaritana teona tamin'i Jesosy dia nilazany hoe manambady ihany ianao a fa tsy vadinao le vadinao ankehitriny. Izany hoe fantany aby izany a ny amin'izay rehetra nataony ty vehivavy ity. Raha nentina tao amin'i Jesosy koa natana ela dia efa fantany fony mbola tsy nantsanao Filipo dia efa hitako ianao a teo ambaniny aviavy ho Jesosy. Ireo rehetra ireo izany a dia manabara fa tsy misy zavatra azo fenina Jesosy na dia tsara velatsihy azy sika ny lalan'ny vavaka amin'ny fitondratena izay hitany olona ty velany. Dia Jesosy mahitany ao anatitsika, tsy azo amboamboarina Jesosy a hanafenana ny faharatsiantsika. Ka matoa Jesosy mampitarina ny ty lehilahy ity dia tsy tanteran'ireo didy ireo na dia manamaro tena izy. Ka izany fanamarina tena taony izany a no mampiseho fa tena mpanota ty lehilahy ity. Ary hoy isika, raha hoy isika hoe tsy manana ota dia mampandainga an'Andriamanitra ary ny marina tsy mitoetra ao anatisika. Izy mandeha tena telaza amin'i Jesosy fa tena voatandrika izany. Jesosy anefa vao maika mampiarihary ny fototsy ny fandikan'ireo didy ireo. Saingy tsy nivatavata Jesosy, tsisy andahotra Jesosy, tsy sorotra Jesosy, tsy nifandita taminy fa namaly amin'ny mpitiavana sy amin'ny mpahalemem-panahy hoe diso zavatra iray loha ianao Jesosy. Mandehana amin'ny dio izy rehetra nananao ka omeon'ny malahelo dia hanana rakitra any an-danitra ianao. Izay vao nilazany hoe manaraha aho. Inona ny tena mbareto? Raha vao misy zavatra misakasakana mbola misy ota izay mbola fikiratsika, mbola tehirizitsika, mbola mamitsika, mbola tsy afaka manaraka an'i Jesosy ianao. Tsy afaka manaraka an'i Jesosy satria io ota io na dia miezaka ianao ny manaraka an'i Jesosy a dia mihatsara velatsihy ihany
arzan ten disosia tamin'ny reto farseo reto piha tsara velatsy henareo teo harapain'ny olona te ataon'ny olona ny hoe mpivavaka de faly henareo rehefa te rahin'ny olona dokadokafan'ny olona ny moka tantafaninareo fa nyrameva kosa atelinareo teny hendana nataon'i jesosy a ansy ireo diso zavatra iray loha ianao jesosy amin'ny diony harenao dia omeo ho an'ny malahelo tsy fantatra moa inona ny hareny ty lehilahy tia na inona fa dia manan-karena izy inona ary ty zavatra iray loha zay nadiso azy ity ny harena mpanan-karena izy ka dia io indrindra ny vato misaka anazy ka nandikiany ireo didy zay nampitandriamanii jesosy azy noho ny hareny dia nodikainy aby ireo didy ireo satria ny harena voalaza eto a dia io lay tsy azo antoka miovaova misy fahavalo saingy tsy tena harena raha pisy de mety tsy ompilatananao misy olona mananao amray valo apisy de efa tsy ompilatanany manan-karena be rehefa tonga ny fahavalo maka anazy a de lasa tsy manana koa izy ka ny harena zany dia asen' jesosy eto fa io indrindra le zavatra ray aloha zay mahadiso azy ary io harena io indrindra no anisan'ny misaka anazy tsy andova ny fiainana mandrakzay ka mahatonga azy hangalatra mahatonga azy hamono olona mahatonga azy hijangajanga mahatonga azy hanambaka namana hanendrikendrika ny namana mahatonga azy hanao tsinotsinona ny ray aman-dreniny misy amintsika koa izany ry zanaky ny fifoazana raha misy olona tsy mbola manana harena izy mbola mijalijaly izy a tontona ny fiainany de mivavaka izy mangataka amin'andriamanitra jesosy eo mijaly a mamangataka harena avy aminao mamangataka hiala am'izao fijaliako zao satria tompo ny harena ianao rehefa mahazo harena izy dia miova aby ny momba azy hatamin'ny fiteniny dia miova miavonavina hatamin'ny feony dia manao bebe feo izy eny fa na de ny olona mifandray aminy a de toy ny tsy fantany inona ny dikan'izany na mpiova azy lay harena tsy hoe ny olona rehetra fa misy ny olona zany a tsy mahay manana an'izany hareny zany tsy zaka ny manana an'izany hareny zany ka dia raha ti azy andriamanitra dia ny hanome azy izany misy kosa nefa olona mahazaka izany na de manana hareny izy a tsy miova izy kanefa raha miteny soratra masina dia ho sarotra ho jesosy ho sarotra ny dirany manan-karena amin'ny fanjakan'andriamanitra tena ho sarotra ary dio lay lazainy eto anaka manao hoana ny asarotra ny dirany mahatokony hareny any amin'ny fanjakan'andriamanitra moramora kokoa ny dirany rameva amin'ny voto fanjaitra noho ny dirany manan-karena amin'ny fanjakan'andriamanitra filazana samihafa ny amin'ny harena araka hita to amin'ny baiboly inona marina moa ity harena ity raha ny soratra masina jerena dia andriamanitra ny tompony harena ny zavatra rehetra nataon'andriamanitra no horen'andriamanitra dia harena daholo na ny hita maso na ny tsy hita maso harena zay natao ho an'ny olombelona rehefa nipetaka daholo ny harena dia ny harena am'izay ny olona zay a hanana azy handova azy a ary hampiasa anazy saingy zao rehefa niditra ny fahotana dia ny devoly amin'izay no misandoka ilay harena ka dia manompo ny olona miakohoka ao anatin'ny devoly a mba hanana ny harena eny fa na de jesosy dia natao an'izany koa miakofa eto anao teko ianao ny devoly tamin'i jesosy a dia homeko anao izao rehetra izao sarotra ary ny harena sarotra satria vato misakana ny idiran'ny olona any an-danitra moramora ny idirany rameva amin'ny voto fanjaitra no idirany manan-karena amin'ny fanjakan'andriamanitra ny vavady tao Jerosalema dia misy roa misy le vavahady kely a fidiran'ny olona mandeha atongotra misy le anankiray a zay eo ny andalovan'ny rameva fa tsy omby atao voto fanjaitra ka le anankiray fandehanan'ny olona aty zany a dia natao voto fanjaitra nefa dia tsy ho tafiditra amin'io ny rameva na manahoana na manahoana
lazain Jesus nefa fa mora-mora ny idiran'ny rameva amin'io noho ny idiran'ny mpanankarena any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Inona ary izany harena eo amintsika kristianina raha ny handovanany fiainana mandrakizay? Fandrika ny harena ka mahavoafandrika ny olona hanao izao faharatsiana isan-karazany izao, ary indrindraindrindra tompoi ny olona ka ataony ho Andriamanitra ivavahany. Ny harena dia nomen'Andriamanitra hampiadana ny olona, hanompo ny olona. Ny famaty nefa n'izany a fa ny olona indray a no manompo ny harena. Ny harena indray no mibaiko, ny vola no mibaiko. Izany no mahatonga ny vonoan'olona halatra. Andevi ny vola ny olona, andevi ny harena ny olona, ka toro zavatra tsy manana aina ireo no mibaiko ny olona. Fa ny olona manana aina, manan-tsaina kosa dia baikoiny. Sampy izy amin'izay, izay no mahasampy azy. Ka dia ratsy izy, ratsy satria tsy handovany olona ny fiainana mandrakizay, satria ataony olona ho Andriamanitra ivavahany. Tsara ny harena raha ataony olona hanompo azy tsy atakaminy an'Andriamanitra fa hoentiny hampandrosoina ny fanjakan'Andriamanitra. Izao no teny Jesosy: aoka ny mamona tsy marina hoentinareo mahazo ny sakaiza. Ny devoly dia mpamitaka, ny devoly dia anisan'ny mitiomy amin'Andriamanitra, ary ty harena tia dia ambaboany olona maro tokoa satria izy no miambo ho tompon'io harena io. Jesosy dia efa nifitahan'ny devoly taminio, sainga Jesosy dia tsy voafitakany, tsy resina, fa raha sanatriaka voafitaky ny devoly Jesosy a dia tsy nisy ny famonjena ho atika. Misy ny zavatra ataon'ny olona makasitry ny harena ty: raha tsy mitandra toaka ireo mpangady vato dia tsy mahazo vato izy. Tsy maintsy asiana toaka, tandrana toaka aloha zay vao mangady vato. Dia any kristianina mpandrefana san'ny tompo dia manao tandra, mandraraka toaka mba hahazo vato soa. Hareny izany, raha tsy misy ny raha latsaka dia mihidy ny vato soa fa tsy ho hitan'ny olona. Misy izany ny olona mitady harena amin'ny raha ny namana, amin'ny raha ny namana. Dia hitantsika izany amin'izao fa dia firifiry moa ny olona maty any ambany vohitra noho ny asan-dahalo, any andreny vohitra noho ny asan'ny jiolahy. Harena, fitiavana harena, satria manompo harena dia mitombo ny hotatao, mitombo ny finoan'olona, mitombo ny faharatsiana isan-karazany. Satria ny olona ity harena ity, ity no imatematesan'ny olona, ity no ifamonoan'ny olona, ary io no tena ataon'ny zava-dehibe eo amin'ny fiainany. Tsy fantany, tsy tsaroany le tena harena sy omen'Andriamanitra anazy, fa ity harena mety leviny, ho leviny izay mora simba, misy kalalao sy rafisina manimby tia no everiny ho zava-dehibe amin'ny fiainany. Ka dia ny harena ny mameny fony olona harena, ary ny devoly koa dia fesa ampiasainy daholo zao rehetra izao mba hahatonga ny olona hirona amin'izany fitiavaka reny izany. Ao ny loka isan-karazany, inona moa ty karatra atao? Misy karatra dia vadipadika eo, dia ataony hoe ty mena ty fosy, dia rehefa apetaka amin'ny tena anankiray ty ny volanao a dia ampitomboana avofolo heny. Dia fetsy izy, dia mametraka eo tokoa ny kely saina. Izy efa misy fifanekena ataony amin'ny devoly dia lany eo ny vola, dia ampiasainy daholo zao rehetra izao mba hahatonga ny olona ho tia zany harena izany a, ka hanaovana tsinitsinina ny amin'ny ilay Andriamanitra izay nahary azy. Ampiasaina daholo ny hoe raha mahatratra olona eo am-pisakafoanana dia hanankarena ho ny olona raha ohatra ka mahatratra olona am-pisakafoanana. Efa mirona amin'ny fitiavaka rena ny saina, ka dia ny hanankarena no zava-dehibe amin'ny olona. Kanefa rehefa manankarena ny olona dia manadino ilay Andriamanitra nahary azy a, ary vokatr' izany eny fa na dia amin'ny alahady azy a dia misy olona tsy mandeha ny am-piangonana ny amin'ny fanompoana ny harena.
rahan harienar nutpunyul fatpanupuas manantif nyul dia ratis yam saya arsmasua msakana nyamni dirana anyamni fantakana demant. Tsara ny hazo raha hanaovana ny fanaka sakarazany hanaovana trano, kanefa raha topoin'ny olona sy vavahana izy a dia raty satria ilay tsy manana aina indray a ny akofana angatahana ny fitahiana, dia ny olona no mangataka amin'eo a manompo azy, kanefa ny olona no nomena ny fanahin'Andriamanitra. Mampandiny tena antsika ary zany ny amin'ity harena ity, sao mahavaofandry ty atsika ry zanaky ny fifoazana, ka mampivilalana atsika, mampiala atsika tamin'Andriamanitra. Ny harena zay azo amin'ny tsirariny dia tsy mahasoa, ny harena zay azo amin'ny fanambakana ny namana dia tsy mahasoa, ny harena avy amin'ny fitaka na amin'ny fomba manahoana dia tsy mahasoa. Enina dia manana ianao dia tsy mahasoa anao zany a hoy ny tenin'Andriamanitra. Fa ny tena harena azo antoka azona fitahiana dia ny vokatry ny atsembohany avy amin'ny asa izay ataonao. Aoka vokatry ny atsembohany tavanao ny hinananao hoy ny soratra masina. Raha resahana ary ny amin'ireo harena izay aminao ny olona teny dia ho lefina ireo. Jesosy anefa dia mampitodika ny olona fa ao ny tena harena maharitra mandrakizay dia ilay zanak'Andriamanitra tonga nofo Jesosy. Io no tena harena. Ny olona manana an'i Jesosy no manankarena. Ny olona manana an'i Jesosy no manankarena fa tsy ny olona manana trano be, manana vola be, manana tomobilina be. Harena tsy azo antoko zany, harena tsy mampiadana zany, harena ho leviny zany, harena mbola ho lasan'ny fahavalo zany. Fa Jesosy kosa dia tsy misy afaka mangalatra an'i Jesosy aminao. Eny fa na dia nitrena zany mpianaridaona anankiray ny hoe teneny ratsy Jesosy a dia tsy hovonoiko ianao ny mpanjaka. Dia zao ny tenin'ilay mpianaridaona valopolo taona mahery zay na ny bokyn'ny Tompo ka tsy mbola nisy ny ratsy ny resiko taminy ka fomba hoana no hitenenako ratsy ny Tompo. Dia ny vonoina ilay mpianaridaona. Zay manana an'i Jesosy zany a dia manankarena, voavelany heliny, andovan'ny fiainana mandrakizay izy, mihavana amin'Andriamanitra izy. Ho anao ary zanaky ny fifoasana, mbola besaka ny olona na ny eo akaikinao tamin'ny firenentsika manao ny harena ho tena foto zavatra ka ampanjakana zao atsiratsy isan-karazany zao, miantso anao Jesosy, miantso anao hampahafantatra ny olona ny tena harena, le harena zay maharitra mandrakizay a zay tsy misy mpangalatra, dia ao amin'ny Jesosy ilay zanak'Andriamanitra. Jesosy le manome fiainana mandrakizay a ho an'ny izay rehetra mino azy. Ambarao ary ny tenin'Andriamanitra andehana amin'izao herinao izao, ambarao fa io ny havatra lehibe napetraky ny Tompo, tireo ny filazantsara ho amin'ny olona rehetra mba hanana ny olona ny tena harena dia ny fiainana mandrakizay. Fa raha ny harena eto tany a dia harena tsy azo antoka, harena levina. Ko aoka ary sika handiny teny, aoka tsika hieritrety tsika zanaky ny fifoazana, sao dia mamandrika atsika ny harena, sao dia mametaka atsika ny harena. Mampitarina antsika Jesosy eto. Raha hitanao fa tsy mahasoanao zany a dia aleo zany a amidy ho Jesosy a dia meo ho an'ny malahelo ny azonao amin'izany, dia hanana rakitra any an-danitra. Araka ny hita eto a dia mpanankarena ka ity lehilahy ity, mpanankarena izy a, ka rehefa nilazany zany Jesosy dia niala tamin'ny alahelo izy satria mpanankarena. Ary farany eto Jesosy nijerika nanao hoe raha amin'ny olona dia zavatra tsy hainy zany fa tsy mba tahaka an'izany amin'Andriamanitra, fa ny zavatra rehetra dia hain'Andriamanitra. Satria manontany noky ny mpianatra ny hoe iza ihany ary izy indray no ho azo vonjena. Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ao noho ny fanevantsika raha ino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Ka rehefa mino ny olona dia mahay ny zavatra rehetra. Eny fa na dia nitendrimbohitra aza dia ho hainao a ny mamindra izany.
kuaraisuar le tena harina au ka tsu farina ne marina te tanya fali harina anandanta semianda sitia le fanman de susia fo fitendran de susia mba isainan santika na tembula atiam sotuntul sawasa fayun harina tena swantka yun harina sitmisangala tamno funna tena honandemanta siasa tam talodita kemandrakse favaka sitia misotan de mantra inayo ni amtensin menao mapitandrina anay tokoa ianao fa ni harena de mamitaka ni harena de fandrika koa ingany ny harena mba hoentinay hanompoana hanaovana asa tsara fampandrosoana ny filazana tsara fa tsy hoentinay hanabakana ny namana amin'ny tapitahana na hanaovana hosoka ka dia tahio ny teny izay nambara teo mba hatonga anay handiny tena ka hahafantatra fa ianao le tena harena raksay arbasam hanana nao dina fanisanakin fifoazana disosio tsio disonjara amin'izany ary ny disosio ngatansana amen.